Am-pifaliana indray ny iarahabana antsika rehetra tompoko fa tafahoana eto amin'ity onjam-peo ity indray isika hiaraka handinika ny tenin'Andriamanitra. Handre lohahevitra vaovao indray tsika amin'ity androany ity fa raha sitrakareo dia hiaraka hanondrika ny lohantsika aloha hivavaka isika tompoko. Misaotra anao Andriamanitra amin'ny fetezanao hiaraka aminay indray amin'ity androany ity mba hihaino sy handinika ny teninao. Ny fo amam-panahy anay tsirairay avy dia sokafy amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina mba hahafahan'ny Teninao Andriamanitra ô miasa sy manana fahefana sy hery eo amin'ny fiainanay. Dia mamelà heloka mandrakariva.